Amin'ny alatsinainy avy zao no aseho vahoaka voalohany ilay orona tsarimihetsika vaovao 204 izay novokarin'ny tranom-pamokatra tsarimihetsika scoop digital eny amin'ny centre de conférence internationale Ivato no anome fotoana ireo mpankafy ny orona tsarimihetsika malagasy arak'izany ny mpanatontosa izay orona tsara izay. Natao ho an'ny be sy ny maro indrindra fa ny mpianakavy ny oronantsary 204 manome fotoana ny mpankafy sarimihetsika ny orinasa scoop digital amin'ny alatsinainy pentecoste eny amin'ny CCI Vato manomboka amin'ny 2 ora sy amin'ny 4 ora izay fotoana ampisehoana izany vokatra izany voalohany. Ny orinasa scoop digital moa dia janona anatin'ny tontolo ny sarimihetsika sy ny fialamboly hatrany ary heverina akeo fa efa nindradalana aminareo a ao anatin'izao atao hoe krizy izao mba hampiala voly, hamy fifaliana, komedio, filma io ary heverina ihany koa fa anana zavatra miavaka satria ampiseho ny culture eto Madagasikara, ampiseho ny zavakanto ary indrindrindra koa ampiseho ny toeram-pizahantany izay tena mahafinaritra masarika olona maro. Iaiake zany hoe zany miandro antsika jiaby malagasy tsy vaky volo surtout ka antsika jiaby boka Diego agny tongava fa mbola ao manafonareo dasy izy mamalifaly atsika mampitokika atsika. Ny alatsinainy patikositra ho avy zao a eny amin'ny CCI Vato amin'ny 2 sy amin'ny 4 aritra adiny raisy 5:40 ny faharetany oronantsary 204 nisy ny fakanam-pilalao vaovao anamafy ny tantara raha ny fanazavana izay noentina nandritry ny tafa natao tamin'ny mpampalala vaovao raha ny saritsary ny tantara no hita tamin'ny 104 dia ny ventiny sy ny antony miteraka ny olana no ibahana ato anatin'ny 204 hita ao anatin'ity oronantsary ity ihany koa. Ito ao anatin'ity oronantsara ity ny kolontsaina avy amin'ny faritra atsimo antsinanana dia ny kilalaka ary ny fomban-drazana amin'ny resaka kambana miaraka hatrany amin'ny fampimehezana. Ato amin'izay le sorinefa fa ino ty ho hitany amin'ny faritra manerana ny nosy koa ny 204 ka isantarana izany ny any Mahajanga. Sal ty tetavinio a ameo analoha ty loha aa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